Manolotra ny arahaba tompoko. Ny varatra tsy marin-toerana namaritra ny toetry ny andro amin'izao faran'ny herinandro izao. Araka izany dia hitohy eny foana ny orana malefaka any amin'ny morontsiraka atsinanana. Noho ny tsy famarinan-toeran'ny atmosfera ihany koa dia mety ahitana orana eny foana any amin'iny ilany andrefan'ny afovoan-tany iny. Amin'ny alahady na alatsinainy any ho any no tombanana hihitatra tsikelikely ho amin'ny afovoan-tany iray manontolo izay orana tandrifin-drahona izay. Raha ny maripana dia misy fiakarany kely ny maripana, indrindra ho an'ny afovoan-tany sy ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy mandritra ity faran'ny herinandro ity. Raha ny vinantoetry ny andro amin'ny rahampitso maraina dia azo orana tandrifin-drahona ny any amin'ny morontsiraky ny faritra Ambatosoa, Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy ary Fitovinany, torak'izay ihany koa morontsiraky Rano, Boeny ary Melaky. Andrahona na andrahona mitsitokotoko ny atitan'ny faritr'i Boeny sy Melaky ary ny ilany andrefan'ny faritr'i Betsiboka mihazo amin'ny faritr'i Bongolava. Torak'izay ihany koa moa ny any Alaotra Mangoro, ny ilany atsinanan'i Vakinakaratra, Amoron'i Matsiatra Ambony ary any amin'ny faritra Atsimo Atsinanana. Amin'ny faritra hafa dia andrahona vitsy na ibaliaka be ingabe. Andro. Raha mahakasika ny toetry ny andro ny tolakandro kosa indray dia mety mbola azo orana eny foana any amin'ny faritr'i Melaky, Boeny, Bongolava, ny ilany andrefan'i Betsiboka ary Itasy sy Vakinakaratra. Azo orana tandrifin-drahona ihany koa ny any amin'ny manodidina Sambava, Antalaha, Analanjirofo, Ambatosoa ary ny faritra Atsinanana. Ny orana tandrifin-drahona efa mahazatra any amin'ny manodidina ny Nosy Be sy Sambirano iny moa dia hiseho foana izay amin'ny fiafaran'ny tolakandro na ny amin'ny faritra hafa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na andrahona mitsitokotoko. Raha mahakasika ny maripana indray, manodidina eo amin'ny 10 degre izao ny maripana ambany indrindra ny Vakinakaratra raha toa ka eo amin'ny 23 degre ny maripana ambony indrindra ho an'ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana, manodidina eo amin'ny 15 hatramin'ny 30 degre raha toa ka eo amin'ny 17 hatramin'ny 33 degre kosa ho an'ny morontsiraka andrefana. Tazantsika amin'izao fa eo amin'ny 34 na 35 degre ny maripana ambony indrindra any amin'iny faritra avaratra andrefana iny. Amin'ny vinantoetry ny andro, ny alahady kosa indray ary dia azo orana tandrifin-drahona ny any amin'ny manodidina ny Sambirano, torak'izay ihany koa ny any amin'ny faritr'i Melaky, Bongolava, Itasy ary Vakinakaratra. Andrahona, mety hisy ihany ny herijika hisiana orana tandrifin-drahona, indrindra ny takariva na ny alina, ho an'ny faritra Betsiboka, Analamanga, Vakinakaratra, Amoron'i Mania ary Matsiatra Ambony. Ny faritra hafa kosa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Raha mahakasika ny maripana indray, manodidina eo amin'ny 11 hatramin'ny 26 degre izao ho an'ny afovoan-tany, izany hoe hisy fiakarany kely izany ny maripana ambony indrindra. Morontsiraka atsinanana eo amin'ny 15 hatramin'ny 30 degre, raha toa ka manodidina eo amin'ny 16 hatramin'ny 34 degre ho an'ny morontsiraka andrefana. Tafakatra 35 degre ny maripana ambony indrindra any Mampikony sy Port Bergé. Ny vinan'ny toetry ny andro, ny alatsinainy kosa indray ary namaranantsika azy sahady dia ho hita tany foana ny orana ho an'ny ankamaroan'ny faritra maro eto amin'ny afovoan-tany iray manontolo. Andrahona kosa ho an'ny ilany afovoany andrefana sy avaratra andrefana raha toa ka ho maina ny andro any amin'ny faritra hafa. Ny vinan'ny maripana indray, tsy dia misy fiovana izy raha noharina ny alahady fa manodidina eo amin'ny 10 hatramin'ny 26 degre izao ho an'ny faritra anatiny, 16 hatramin'ny 29 degre morontsiraka atsinanana ary eo amin'ny 14 hatramin'ny 34 degre kosa ho an'ny morontsiraka andrefana. Mananika 36 degre izay maripana ambony indrindra izay any amin'ny faritr'i Sofia. Izay ny mahakasika ny mety ho toetry ny andro fa araka ny efa mahazatra anao rehefa maha toy izao dia indro atolotra anao indray ny tahan'ny fahalotoan'ny rivotra teto Antananarivo sy ny manodidina. Raha tazantsika amin'ny kisary izao dia ahitana fidinana amin'ny ankapobeny ny tahan'ny fahalotoan'ny rivotra amin'izao faran'ny herinandro izao. Saiky manodidina ny fetran'ny OMS avokoa ny refy rehetra voaray. Raha mandrafitra ny toetry ny andro ao anatin'ny 3 andro avy ny jerena dia vinavinaina hidina ho amin'ny antonony izay tahan'ny fahalotoan'ny rivotra izay eto Antananarivo sy ny manodidina. Dia izay indray raha ny vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro avy izay avy aty amin'ny Météo Madagasikara dia mirary faran'ny herinandro finaritra ho anao. Veloma tompoko.